fanombona mandrakariva aminareo any riavana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Lay tenin'Andriamanitra manova. Lay tenin'Andriamanitra manova. Zany no misongadina amin'ny finainantsika anio. Atao amin'ny bokin'ny Mpanjaka 2:220. Ny 9:120 hatramin'ny 20 farany. Lay tenin'Andriamanitra manova. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana i Josia Mpanjaka, dia hita tao amin'ny tempoly ny tenin'Andriamanitra na ny soratra masina. Ary ravanta ny vao novakin'ny teo anatrehan'i Mpanjaka fotsiny zany soratra masina zany, dia nanova ny toe-piainany, ny fitondrantenany, ny nataon'ny manontolo mihitsy zany, ary nitondra fanavaozana sy fanovana teo amin'ny firenena nentiny manontolo mihitsy izy. Nandritra ny fitafiana izy, nitomana izy, nisaona izy, ary naneo fibebahana tsy ho an'ny tenany ihany fa fibebaha-pirenena mihitsy aza no hitantsika eto. Dia indro nahetsiky Josia Mpanjaka avokoa ny hery velona rehetra teo amin'ny firenena mba hifantoka sy hitodika amin'ity tenin'Andriamanitra vao hita ity. Ny mpisorona, ny mpanoratra, ny ataontsika hoe voalaza eto, ny mpanompon'andriana, dia samy nirahana avokoa ho any amin'ny mpaminany, hilaza sy hanambara ny momban'izany, hihainoana ny afatr'Andriamanitra. Ilay firenena izay mpanompo sampy teo aloha nivadika tamin'Andriamanitra, raha vao nahita fotsiny ilay tenin'Andriamanitra dia niova ny fony, ny bebaka ary niverina tamin'Andriamanitra manontolo mihitsy. Fa tsy izay ihany no ahitantsika endrika fiovana eto, fa rehefa nentina tany amin'ny mpaminan'Andriamanitra ilay tenin'Andriamanitra, dia indro niteraka fiovana teo amin'izay mandray tenin'Andriamanitra ny zavatra hitantsika eto. Nambarany mpaminany vavy ôl-damantsy ny tenin'Andriamanitra avy amin'Andriamanitra fa i Josia Mpanjaka dia nihainoanatra teo anatrehan'Andriamanitra ka indro angonina any amin'ny razana izy ary alevina ampasan-drazana, tsy mba hiara-n'ilay fahatezeran'Andriamanitra satria nanaiky handray ny tenin'Andriamanitra. Rehavako malala ao amin'ny tompo, manova ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra. Izay mandray ny tenin'Andriamanitra dia miova ny fiainana, ary ihany koa izay manaiky handray ny tenin'Andriamanitra dia ovan'Andriamanitra ny hoaviny, ny tantarany, ka zany lasa mandray ny fitahin'Andriamanitra izy. Inona amin'ny fiainantsika reny miova rehefa vonisika handray izany tenin'Andriamanitra izany. Tsarontsika tsara rehefa nitoro ny tenin'Andriamanitra i Jaona mpanao batisa, dia avy ny olona nanontany taminy hoe mpampianatro, inona no ataonay? Dia tonga ihany koa ny miaramila dia nanontany hoe inona no ataonay? Dia tonga ihany koa ny mpamoretra nanontany hoe inona no ataonay? Aza maka mihoatra noho izay tokony ho alainareo, hoy izy tamin'ny mpamoretra. Aza mitoatoa foana, hoy izy tamin'ny miaramila. Ary izay manana akanjo roa, aoka meo any tsy manana, hoy izy ho an'ny vahoaka izay nanatona azy. Tsy
ny fiainan'izay mandray tenin'Andriamanitra ihany no miova, fa ny fiainan'ny firenena, ny fiainan'ny manodidina azy, ny fiainam-piarahamonina manontolo mihitsy. Ravako malala, ny anova ny fiainam-piarahamonina ankehitriny, izay misy antsika atao mifanaritaka be ihany, ny anova izany no antondian'i Jesosy Kristy tety ambonin'ny tany. Jesosy Kristy ilay tenin'Andriamanitra velona, ilay tenin'Andriamanitra manova ny fiainantsika, ka ny mangidy ho tonga mamy, ny ratsy ho tonga tsara, ny fahaverezana ho tonga ho any amin'ny famonjena mahagaga. Ny anova ahy sy anao, hanatona ny lalan'ny fibebahana, hanatona ny varavaran'Andriamanitra, no antom-pisian'ilay teny, ilay tenin'Andriamanitra manova ny tantara amin'izao tontolo izao. Mety eza ry havako handray ny tenin'Andriamanitra, mety eza hiasan'ny tenin'Andriamanitra tsy ho mpiaino mpanadino fotsiny, fa mpiaino mandray ny teny ka mampiasa ny teny sy ny vokatry ny teny ao anatintsika tsirairay avy. Dia ho an'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy, ilay manova ny tontolo mpiainanay amin'ny alalan'ilay teny, teny sarobidy, teny velona, teny miaina, mamelona anay raha teo. Ankehitriny izay Tompo resy lahatra, fa ao amin'ny teninao no misy ny fahavelomana ho anay, eo anatrehan'ny tontolo mpiainana mifamadibadika be ihany ankehitriny, dia eo amin'ny teninao no misy ny fahatonena, ka manankina ny fiainanay ao amin'ny teninao izahay. Mitondra ny fiarahamonina, ny firenena, ny fiangonana ao amin'ny teninao. Tompo, entinay ambavaka manokana amin'ity andro an'ity ny fifandraisan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka rehetra, mba hiverina amin'ny laona izay efa noharianao azy hatramin'ny voalohany. Entinay ambavaka ny fiainan'ny fiangonanao, ny fiainam-pirenenay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zokinay. Amen.